Alakamisy faha 27 ny volana jona 2019. Arahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Atolotra ho anao avy hatrany ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Mahita rindrin-drahona aty amin'ny atsimo Madagasikara tsika mandalo izy iny. Na izany na tsy izany ary, efa manomboka miakatra hatrany ny tsioka atsimo mitomandavana amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny. Mafimafy ny fitsokan'ny rivotra aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy, miaraka aminy eo ihany koa aeribe ny ranomasina. Tokony hitandrina izany ny mpanjono anelanelan'ny Androka sy Taolagnaro iny, dia amin'izay no mety hitandreman'ireo mpanjono ireo. Raha ny toetry ny andro ary ho amin'ny zoma faha 28 ny jona 2019, misy izany ny orana mitomandavana amin'iny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny, somary betsabetsaka izay aty amin'ny faritra ny atsimo atsinanan'ny Nosy aty, somary mandraondraona manerika ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Mbola hitantsika ihany koa fa misy ny zavona na ny andian-javona aty amin'ny atitanin'ny Menabe sy ny atitanin'ny atsimo andrefana aty. Raha ny toetr'andro ny tolakandro no ho resahana dia mbola tsy dia misy fiovana firy fa mbola orana hatrany ny morontsiraka iray manontolo mipaka tonga hatrany Taolagnaro any, mandrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany mety arahana herika hatrany izay indraindray. Dia misy somary mandrahondrahona ny andro aty amin'ny tanin'ny Androy, tanin'ny Atsimo Andrefana sy aty amin'ny faritra Androy aty. Ny faritra hafa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny mari-panantsika, tazantsika fa tsy dia misy fiovana goavana aloha hatreto, 10, 13, 14 ny faritry ny afovoan-tany, 18 hatramin'ny 22 degré celsius ny faritra hafa sy ny faritry ny morontsiraka. Ny mafana indrindra hitantsika aty amin'ny faritra manodidididina ny Mahajanga aty, aty Betsiboka aty, ny atitany moa dia 19 hatramin'ny 20 degré celsius. Toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara dia masoandro be aloha ny hitantsika any any Paris any. Hifandimby ao ny rahona sy ny masoandro ho an'i Nairobi sy Johannesburg. Raha ny nosy manodidina antsika indray kosa dia misy izany ny orana tandrifin-drahona ny any Maorisy any, masoandro be ny any Seychelles sy La Réunion. Hifandimby ao ny rahona sy ny masoandro ny any Comores sy Mayotte. Dia izay indray tompokolahy sy tompokovavy ny fotoana niarahako taminao. Mametraka ny veloma mandra-pitafa indray. Veloma tompoko!